La voix d'or. Velona ny lakolosy, manomboka ny lakilasy. Pejy voalohany ao amin'ny lala sy noro. Rafitra namoaka boky, ireo mpianatry sandabilio. Endre ny fibatapatany mianatra ny abidy. Fa ilay sabotsy irery kosa no toa osaosa. Raha namoaka ity boky efa tonta nolovainy tamin'ny zokiny lehibe indrindra. Aoka izany e! Zany henatra nanongo tena ka nanisika tsy moramora ilay boky soa fa tsy nisy nahita. Nanomboka tamin'izany dia tsy tafatombina mihitsy. Nierikerika tetsy teroa nanao fampitana. Tsikariny tamin'izany ireo namany voakolokolo. Tsaratsara sy ampy fitaovana ka lasa tia-dramose. Faka dia faka teo ny sainy fa i ramose zay nataony ho sakaiza tsara. Tandino tsy nahalala ny anarany akory. Kivikivy le sabotsy fa toy ny very any hery dia nifindra lasy ka namonjy ny farany dabilio. Ry ray aman-dreny ô, na tsy hihinana azy ianareo, na hiakanjo volon-kitsay sy ny sisa Aza atao tsirambina reny kilonga, sanatria tsy ahisaisana samy tsaranga, fa ny zaza dia zaza eny ihany. Ngamba mino aho fa voarain'ny ray aman-dreny daholo izay anatra izay an. Mino ara. Coach Fidy. Tena mangoritsina be aho sady manganohano ny masoko maheno an'le fihirany azy. Trop be le le émotion entiny zany tena bravo be. Zany ny anisan'ny tsara indrindra dia le hoe tonga dia mahakasika le hiranao azy. Bravo. Bravo. Satria zany no tena antony hiakarana eo ambonin'io sehatra io dia te hitantara zavatra. Henjana anie mianatra an'izany tononkira izany teneniko anareo. Hira mbola tsy hainy izany ny Sady lava nahenoany azy be. sady lava. Tena niandry mihitsy aho hoe ahoana ny hanaovan'i Ismaël azy. Tena afa-po tanteraka aho Ismaël. Bravo. La voix d'or.